Le fav ni sent en l'atni du kambach vis visi si que deu tuis si que chan ni fan para lamba vo aval si que tu chevalu ni ma kes que ni pedi politique au tuis si que chan ku sam ni laf mba vo a fata tera ka injai banz na kuku ma kanem ni pedi ni tu karin ari le laf ni social si que tonat ni tapa ni faru ni fan para lamba vo ni sent na ni la klus fanera na ni syndicat sem majirama mi kes que ni tuk ni si ni mangaral mi kes que ni tetikas pagoz ni contrat de concession am ni rurang ar mi kes que yan kun ni Symbion Power, ni sniffa na balana izena ton ni zruu na fa ni na leoni ayain, andoku sari araina ni ma kaskande atonat ni fana de dina manaraka. Ici, il y a une de Madagascar, un sema, tirama, et manozo fana barana isau. Le monde n'est pas arrivé, c'est à toi, natara ni urnasa tirama, et c'est même comme un toulou, nous avons ni urnasa, sin pias, et tinaï mano ireto, fitakina manaraka ireto. Fouloani. Ni fametrahana tetikasa na projet rehetra izay atao eto amin'ny orinasa dia tsy tokony atao tompontrano miono ny mpiasan'ny jirama. Fantakina ny anaovana izany anatin'ny mangarahara tanteraka. Faharoa, mangataka izay nisian'ny fifanondran-kevitra sy fampidiniana hakana ny hevitry ny mpiasa amin'izany tetikasa izay atao izany eto amin'ny orinasa. Fahatelo, mitaky ny anajanatrany ny soatoavina sy ny kolontsaina ary ny tombam-bidiny ma mpiasan'ny jirama ny jirama. Miantso ny namana mpiara-miasa rehetra hijoro ho an'ny firaisankina mba tsy ho vakivakiny ny hevitra rehetra izay tsy mitovy. Fahadimy, mitaky ny amoana aingana ny contrat de concession ho an'ny rano mba hamaritoerana ny orinasa jirama. Fahenina, mitaky ny famoahana ny valin'ny odidy tasady energia ao anatin'ny mangarahara. Ary ny fafito, mitaky ny marina makasika ny Symbion Power. Ny sendika mpiasa dia mijoro an-trany amin'ny fiarovana ny orinasa sy ny mpiara-miasa amin'ny alaran'ny Bureau National ny sendika SEM eto Madagasikara.